aiza ny mpianakavy o isakafo re sakafo panahy anio atolotry ny mpitandrina Ravelo Manatsoa Richard. Amin'ny alalan'ny Baiboly, amin'ny alalan'ny Baiboly, fandaharana izay anazavana ny soratra masina isaky ny andininy, iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Ravelo Manatsoa Richard. Ary izao fandaharana izao ny totosa dia vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny fiangonana Centre du Nazarien sy ny radio Vaovao Mahasoa. Dia mbola ampifaliana trano tokoa, mbola nylorako indray ny fiarabana ho antsika rehetra amina ran'i Jesosy Kristy tompontsika, ary dia misaotra lehibe ny tompo tokoa tsika ny amin'izao sakafom-panahy izay mbola velariny ny oloantsika izao indray androany. Ny sakafom-panahy tokoa ry havana izay iarahantsika mijery androany dia ny Petera voalohany toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Petera voalohany toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo ovakitsika miaraka amin'ny anaran'ny tompo. Koa esoriny ny lolompo rehetra sy ny fitaka rehetra sy ny fiatsaram-belatsia sy ny fialonana ary ny faharatsiana rehetra. Fa tahaka ny zaza vao teraka dia manria ny ronono mpanaty sy misy fitaka mba hitombonareo amin'izany ho amin'ny famonjena. Raha tahiny manandrana ianareo fa tsara ny tompo izay atononareo toy ny vato velona no laviny ny olona fa voafidin'Andriamanitra sady soa, ka dia atsangana koa ianareo tahaka ny vato velona ho trano fanahy, ho fisoronana masina, hanatitra fanatim-panahy sitrak'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Fa misy teny eo amin'ny soratra masina manao hoe indro mametraka fehizora aoziona dia vato voafidy sady tsara, ary izay mino azy dia homenatra. Koa ny fahatsarana dia ho anareo izay mino, fa amin'izay tsy mino kosa ny vato izay ny lavo ny mpanatrano no efa tonga fehizoro, ary vato matafitohina sy vato lampy mahaso lafaka, ary satria tsy nanaiky ireo dia tafitohina tamin'ny teny izy, sady izany koa no nanindrena azy. Andriamanitra rainay tsara indrindra ô, endre tokoa ny alehibe ny fitiavana sy ny fahasoavana mbola omenao anay. Midera sy mankalaza anao zay ary manandratra ny anaranao, mitsaoka ary mikohatra eo anatrehanao tompo. Misaotra anao zay androany satria mbola omenao indray izao teninao zao dia ilay teninao fiainana, ilay teninao izay manitsy ny diso, ilay teninao izay fitezana ao amin'ny fahamarinana. Tanterao aminay zany androany tompo, amin'ny anaranao Kristy no anaovana izany. Amen. Dia hanomboka tokoa tsika ry havana ny fandiniana ny toko faharoa, ary ao amin'ity toko faharoa ity dia anisan'ny zavatra tena resandy ny fijalian'ny olona masina sy ny fijalian'i Kristy. Miresaka ny amin'ny fijalian'ny zanak'Andriamanitra sy ny fijalian'i Jesosy Tompy Petera ato amin'ny toko faharoa ka hatrany amin'ny toko fahaefatra, ary dia ho hitantsika eo amin'ireo toko telo ireo, ny toko faharoa sy fahatelo ary fahaefatra zany, ny zavatra izay teraka ny fijaliana eo amin'ny fiainan'ny mpino, miteraka fisarahana ny fijaliana ho hitantsika amin'ny toko faharoa, miteraka fitondratena kristianina ny fijaliana ao amin'ny toko fahatelo, ary miteraka fakatoavana ny sitrapon'Andriamanitra kosa ny fijaliana ao amin'ny toko fahaefatra. Ary dia hitanao ny asarobidiny ity ilay fijaliana izay andalovantsika ity. Ndao ro jerentsika fa miteraka fisarahana tokoa ny fijaliana to amin'ity toko faharoa ity. Rehefa miresaka fisarahana na fiainana ho an'ny tompo, dia mety mitranga ny fananana ny ray amin'ny fomba fijery izay everiko fa samy tsy mifanaraka amin'ny soratra masina mihitsy. Ny ray amin'ireo dia ny fiheverana fahalehibe ny toetry ny olombelona, ka tsy mila afa-tsy ny lalana vaovao
hitodiana fotsiny ihany, mila omena tanjona sy fanovana kely fotsiny. Ny olona izay manana za fomba fijery zany de mino fa satria tsy misy maharatsy ny toetry ny olombelona de mila manaitra ny olona fotsiny izy ireo mba hatsapany izany tanjaka sy fahaizana ary toe-panamaha-talanjony zany ka ahafahany miaina ho an'ny tompo. Fomba fijery iray ny amin'ny dikany miaina ny fiainana kristianina zany, ary ny fomba fijery faharoa de hoe mahazo zavatra surnaturel ny olona ray rehefa nateraky indray izy zay tsy marina mazava ho azy, saingy mipetraka eny amin'ny sisiny fotsiny izy aveo rehefa manatanteraka an'izay rehetra ilaina atao eo amin'ny fiainany Andriamanitra. Lasa ohatra mpivavaka be ny olona ao amin'ity sokajy ity, tahaka n'ireny saona mibotsiny ireny izy amiko, toa tsy mitombo sy tsy mandroso ho kristianina feno fitiavana sy ara-dalàna na normal izy ireo. Ity toko faharoa ity havana dia ampiseho zavatra ary ampiseho mazava tsara mihitsy fa manana toetra vaovao zasy ianao amin'ny lalan'ny fahaterahambaovao. Ateraky ny votsy sy mety loha de ny tenin'Andriamanitra zany, ary mila miaina ao anatin'izany toetra vaovao zany amin'ny lalan'ny herin'Andriamanitra fa tsy ny herintsika. Nentina ho amin'ny fifandraisana feno fitiavana amin'ny lahiray izay tia antsika, na de mbola tsy hitatsika azy. Nahita azy Simona Petera ary tia azy, ary na de mbola tsy nahita azy ary zasy ianao dia afaka aseho ny fanamasina amintsika riavana izy mba hitiavantsika azy keo. Fony ianao vao nateraky indray, tadidinao ve ny amamy sy ny atsaran'izany? Hoy Paul tamin'ny mpino Korintianina hoe fa fahasari-piaro araka an'Andriamanitra no mahasari-piaro ahy aminareo, fa nataoko fofombadin'ny lehilahy ray ianareo mba hatolotro tahaka ny virjiny madio an'i Kristy. Korintianina faharoa toko faraka amby folo. Andininy faharoa zany tenin'ny Paolo an'ny mpino tany Korinto zany. Lasa kristianina ranofo be mantsy kristianina Korintianina, lasa tsy hita tsony ny fitiavana izy ireo voalohany. De ilay fitiavana zay azo lazaina hoe fitiavana vola tantely tao amin'i Kristy, lazany zavatra zany riavana tamin'ny Israely olony koa Andriamanitra talohany na lasa kobaba azy ireo tany Babilôna. Ary zao nitatsika eo amin'ny Jeremia toko faharoa andininy faharoa, zao lazainy Jehova: tsaroko ny raketany foko taminao, fony anao mbola tanora, sy ny fitiavanao fony anao vao napakarina, de lay nanarahanao ahy tany anefitra, tany amin'ny tany tsy mbola ny fafy zavatra. Jeremia toko faharoa andininy faharoa tatsika an'izany. Jereo fa tamin'ny zanak'Israely vao nivoaka ny tany Egypta sy ny ampitany ranomasina mena no naneo an'izany fitiavana zany riavana Andriamanitra, ary de jereo fa nanao hira fiderana an' Jehova izy ireo. Hira ho an' Jehova fa avo indrindra izy, ny soavaly sy mpitaingina azy efa nariny ao amin'ny ranomasina. Exodosy toko 10:1 zany hira fiderana nataon'ny zanak'Israely zany. Na izany aza nefa dia tsy elakory de efa nanomboka ny monimonina tamin'Andriamanitra izy ireo. Tadidin'Andriamanitra zany riavana. Jereo fa miorina amin'ny fahaterahanao indray sy ny fanananao toetra vaovao ary ny fitiavanao an'i Kristy riavana, ny tena fisarahana amin'izao fotoana izao, mahatonga anao ho te hanome fahafampo azy. Ny fitiavanao azy ary ny tena marina amin'ny mahendriky ny taberna kelyn'Andriamanitra anao, dia jereo fa rehefa nanorina ilay taberna kely Andriamanitra nanome toromarika tamin'ny Mosesy, rehefa vita ilay taberna kely, ilay trano ilay fiaonana, misy ilay efitra masina sy ny masina indrindra miaraka ireo fitaovana ao anatiny, sy ilay fitaovana zay eo anoloany zany trano ilay fiaonana zany dia lay fandoroana ny fanatitra, io lay alitara varahana sy lay tavy fisasana. De jereo fa nasain'Andriamanitra nasiana fefy zany taberna kely zany mba hahatonga azy hiavaka amin'izao tontolo zao, navahana mihitsy. De jereo ilay fanavahana manokana koa zay tiany tompo atao amin'ny olona zay efa miaraka amin'ny kioeto. Ny tanjona lehibe riavana ao anatin'ny tanjon'Andriamanitra de ny anana olona voavonjy, tsy amin'ny fitsarana sy ny farià fotsiny, fa voavonjy amin'ny tontolo ankehitriny koa. Tsy tiany ho voavonjy ho amin'ny lanitra fotsiny izy ireo, fa ho an'ny fon'ny Kristy koa zao. Ary de namaly ny fantena rehetra zay nitranga teo anenalelan'Andriamanitra sy ny fanahintsika riavana ny asan'i Kristy teo amin'ny azo fijaliana,
ary hazavainy ny voninahitr'Andriamanitra ny ho avy, ary nampidirina tao anatiny lanjan'izany asam-panavotan'izany sika, efa nateraky indray sika, ary tsy misy afaka manova an'izany tsodry na de Satana aza. Fa manahoana kosa nefa sika? Manahoana kosa nefa sika ao amin'ny fiainantsika ety an-tany? Manahoana ka ny fandraisantsika amin'ny namantsika sy amin'ny Jesosy Kristy Tompo? Ndao arovakitsika ny 1:1 amin'ny Petera 1:2. Hoy Jesu nivaky ny teny amin'ny anaran'ny Tompo hoe: koa esoro ny lolompo rehetra sy ny fitaka rehetra sy ny fiatsaram-belatsia sy ny fialonana ary ny fahanaratsiana rehetra. Fa tahaka ny zaza voateraka dia maniriany ronono mpanahy tsy misy fitaka, mba hitombonareo amin'izany ho amin'ny famonjena. Hitanao, tsy afaka miandry an'Andriamanitra hanao ny zavatra rehetra ho antsika sika. Misy zavatra vitsivitsy havana zay asain'Andriamanitra ataontsika. Andriamanitra manao ny anjarany, fa mazava ho azy misy anjara zay avy amintsika koa voalohany. De misy zavatra zay mila avelantsika, mila ialantsika. Ary de hoarin'ny Paoly amin'ny fanesorana akanjo iray avana zany ao amin'ny epistiliny ho an'ny lefanolatra ho an'ny mpino Efesianina izy. Hoy Paoly hoe mba ialanareo ny toetra reo taloha araka ny fitondrantenanareo fahidy, izay miasimba araka ny filan'ny fitaka, koa esoro ny langa, ka samia milaza ny marina amin'ny namany avy ianareo rehetra. Efesianina 4:2 sy 5:20 zany ry havana. Sary teny hafa indray havana no ampiasain'ny Paoly hamaritana an'izany ao amin'ny Korintianina koa. Ohatsy izy hoe esoro masirasira ela, mba ho vongana vaovao ianareo arak'izay tsy mahamisy masirasira anareo, fa voavony Kristy. Pasoka ho antsika, ka dia aoka isika hanao andro firavoravona tsy amin'ny masirasira ela na amin'ny masirasira lolompo sy faharatsiana, fa amin'ny mofo tsy misy masirasira dia ny fahadiovampo sy ny fahamarinana. Korintianina 1:5, 5 sy 9 zany ry havana. Jereo fa tamin'ny zanak'Israely nitandrina ny Pasoka sy ny andro firavoravona amin'ny mofo tsy misy masirasira, dia tsy nihinana mofo misy masirasira izy ireo, zany hoe tsy nitony ny aina tsony zany an'ilay karazam-piainana niainany taloha tsony izy ireo. Ary ianao, fitaovam-pitombona ho azy zany, tahaka an'izany koa ry havana. Milaza amin'ny mpino Korintianina Paoly fa rehefa manantona ny Kristy izy ireo de mila manala ny masirasira taloha, izay mariky ny lolompo sy ny faharatsiana eo amin'ny fiainan'izy ireo. Jereo ange ry havana, jereo ange, ozy izy hoe esoro ny lolompo rehetra. Ino natao hoe lolompo? Ny famaritana tsara indrindra hitako ry havana dia fahatezerana voatahiry na fahatehirizina izy ity. Ny dikany de hoe fananana fanaty sy mamela heloka, mitondra lolompo ao am-po ry havana, sy karazana enitsoroka ve ianao, na de mijoro vavolombelona ny amin'ny fahaterahan indray sy ny fitiavan'i Kristy azy ianao, dia tsisy olona ho afaka hanavaka zany eo amin'ny manodidina anao. Raha lolompo fahatezerana ao am-ponao ianao, de ozy izy hoe sy ny fitaka rehetra koa. Ny fitaka ry havana de ny fampiasana fihetsena mba hamalina faty na isehoana olona tsara na hafa. Nampiasa fitaka Ananiasy sy Safira tamin'izy ireo niezaky ny seho tena mpanome malala-tanana ho an'ny fiangonana, ary zany nataon'ilay toetra tranainy zay tiny, ilay toetra ratsy zay vonona ny handratra ny hafa. Jereo ange ry havany, jereo ny firotany sy ny fitrangany indray rehefa tsy hoetiny eo amin'ny tompo zany ilay toetra taloha zany. De ozy izy hoe sy ny fiatsaram-belatsia sy ny fialonana ary ny fanaratsiana rehetra mihitsy. Raha vao miresaky tsika ry havana n'ity fiatsaram-belatsia ity, dia ny fiezahany iseho olona zahay tsy hanao akory, ary ny fanaratsiana dia zavatra ratsy mikasika ny olona hafa. De ozy izy hoe tahaka ny zaza kosa voateraka de mandrindro noho ny mpanahy tsy misy fitaka, tahaka ny hitadiavan'ny zaza fananona ray nondro avy amin'ny nondreniny, no tokony andriny ny mpino raiko ny tenin'Andriamanitra, tsy mitombo amin'ny fahasoavana sy amin'ny fahalalana ny Kristy mihitsy raha tsy nona tenin'Andriamanitra.
tsy androso sy tombo mihitsy ianao fa ao anatiny fahazazana foana. Mila tadidinao fa samy olombelona na ny zazakely na ny olo-dehibe fa ao anatin'ny dika-pitomboana sy fivelarana samy hafa izy ireo. Mila ronono zazakely mba hahafahany tonga olo-dehibe. Ahoana ary ny fomba hitombon'ny kristianina iray? Fomba amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izy. Tsy misy fitombona raha tsy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, ary zany ny antony tsy maintsy anovana fanohizana andreny olona vao nanolo-tena ho an'ny tompo rendy. Kristianina zazakely inona ny antony? Satria tsy mahazo an'ilay sakafom-panahy ilay rononom-panahy izy amin'ny voalohany. Tokony hitombo izy ireny amin'izay. Tsy mila pastera hamahana sy hanome ronono azy foana. Tombo izy ireo raha maniry rononom-panahy tsy misy fitaka, ary rehefa mitombo izy dia afaka maninona koa avy eo? Afaka mizara koa ry havana. Araka ny hevitro dia ny tenin'Andriamanitra iray manontolo mihitsy ny tinam-bary panahy tsy misy fitaka. Tsy hitombo ara-panahy mihitsy sika raha manainga andininy kely eto sy roa mba hahazahoana fampahirezana. Mila ny tenin'Andriamanitra iray manontolo mba hitombontsika manomboka any amin'ny Genesisy ka hatrany amin'ny Apokalipsy. Mila sakafo feno sy voalanjalanja sika, ary mazava ho azy fa manomboka amin'ny ronono aloha sika. Kanefa ho avy ny andro izay hitadiavantsika hena voaendy ary matsiro sy sakafo hafa koa. Ary ao amin'ny tenin'Andriamanitra iray manontolo no azonao ny sakafo rehetra mihitsy ilainao. Io lay teny tsy misy fitaka. Dia jereo ny toyany amin'ny andininy fahatelo. Raha tahiny manandrana ianareo fa tsara. Tokony adika hoe satria no hoe raha tahiny, satria nanandrana ianareo fa tsara ny tompo. Hitanao amin'ny fotoana ny famonjena dia havana teraka miaraka amin'ny faniriana ny tenin'Andriamanitra ny zaza ray. Tahaka ny zaza voateraka iray izay manomboka minono avy hatrany. Tsy mila ampianarina minono fa efa mahay ho azy, fantany ny tokony atao. Tahaka an'izany koa everiko fa tsy mila fandaharana ampianarana ny zaza ara-panahy ny fomba hidirana ao amin'ny teny. Mila omentsika ny teny fotsiny izy ireo mba hahafahany mahazo anina. Inona ary zany ny tena fisarahana? Ny tena fisarahana ry hafa, mila maharia antsika tsara ty, dia ny fisarahana amin'ny asan'ny nofo. Marobe ny kristianina mihevitra fa tsy maintsy tafasaraka amin'ny izao tontolo izao isika. Tsia eto amin'izao ary tsy maintsy tsy miaina ao amin'izao tontolo izao tsika, na dia tsy avy amin'izao tontolo izao aza. Aoka ianao omeko ohatra momba ny hevi-diso mikasika ny fisarahana. Nisy evanjelista iray nitady mpisakafoanana, tsy mampandroso labiera. Efa alinalilainy ny andro tamin'izay, kanefa dia niezaka nitady toeram-pisakafoanana tsy misy ahitana zava-pisotro satria izany no fandraisan'ny fisarahana amin'izao tontolo izao. Nahita ray ihany izy no ny farany, kanefa narary-kibo avy eo vokatry ny finanana sakafo tao amin'ilay toerana. Tsy voatery ny sotro n'ilay labiera ianao ry havana raha mihinana ilay sakafo. Ny fisarahana amin'izao tontolo izao hainao dia tsy midika fa tsy afaka makany amin'ny toeram-pisakafoanana izay mampandroso zava-pisotro misy alikaoly ianao. Lolo-po, fiatsaram-belatsia, fialonana, faharatsiana, ireo ry havana ny zavatra izay tokony alantsika. Ny Andriamanitra miasa ao anatintsika ihany no hamokatra n'izany karazam-pisarahana zany, ary tsy hitombo kristianina mihitsy, tsy hitombo kristianina matotra mihitsy sika raha tsy efa ny ahafo ny lolo-po, ny fiatsaram-belatsia, ny fialonana ary ny fanaratsiana. Dia jereo eny toy ny amin'ny andininy faefatra amin'ny Petera voalohany toko faharoa ty mivaky toy izao: izay atononareo toy ny vato velona no lavin'ny olona, fa voafidin'Andriamanitra sady soa. Izay atononareo ozy izy toy ny vato velona, tsy manatona Betlehemy tsika ry havana, fa manatona vato velona toy ny zazakely. Kristy ilay vato velona. Jereo fa tao aorian'ny fanambarana nataon'i Simona Petera dia hoy Jesosy tompo hoe toy ty vato lampy ty no ahoriko ny fiangonako. Hitantsika izany ry havana ao amin'ny filazantsara ny sorata Matia toko 4:20. Ary dia ataon'i Petera mazava tsara eto fa tsy izy ilay vato velona fa Jesosy Kristy. Mbola milaza ny tena no vato ihany koa Jesosy ao amin'ny Matia toko 2:20. Andininy 2:20. Ho Jesosy taminy: tsy mbola ny vakinareo va ny teny ao hoe ny vato izay ny lavy ny mpanao trano dia izy no efa tonga fehizoro avy tamin'i Jehova izao ka mahagaga io masontsika. Jereo fa teny nalaina ry havana vao
fa 20 io ary koa izy mikasika ny tenany hoe ary izay potraka amin'ity vato ity dia ho torotoro fa nazovo ny anjerandy ao amin'ny filazantsara ny soratany Matthieu 5:20 zany. Kristy Jesosy riavana lay vato fiorenany fiangonana. Kristy Jesosy lay vato fehizoro ary izy no vato fehizoro zay orenany fiangonana amin'izao fotoana izao. Hoy Paoly hoe fa tsy misy may manao fanorenana hafa afa-tsy zay natao Jesosy Kristy. Korintianina 1:3 zany. Potraky ianao rehefa manantona toy ny mpanota ary menjery eo amin'izany vato zany, na izany aza ao anatin'izany fahapitrahanao zany dia lasa fiorenana ho anao lay vato, ary zay riavana ny famonjena. Raha mandahy io vato io kosa ianao dia mihitsy. Tao anatin'ny fahitany Daniel dia nahita vato voaendaka nefa tsy nendahan-tanana ary namely ilay sary teo amin'ny tongony. Nan Daniel 2:2 zany. Izany riavana lay vato ny fitsarana zay ho avy amely ny tany maneho an Kristy io vato io ho vato ny fitsarana ho izy. Ary jereo fa tena lehibe zany sary Jesosy Tompo zay omena antsika eto zany. Fa ity koa misy zavatra hafa iray zay tena mahafinaritra dia ny amin'ny 5 amin'ity Petera 2 mivaky toy izao hoe ka dia atsangana koa ianareo tahaka ny vato velona ho trano fanahy ho fisoronana masina hanatitra fanatim-panahy sitraka Jesosy Kristy. Ka dia atsangana koa ianareo tahaka ny vato velona izy amin'ny tapany voalohany amin'ity 5 ity. Ahoana kay ny mahavato velona atsika? Indray ianareo izy ny tenin'Andriamanitra tsy tamin'ny voametoloha fa tamin'ny tsy metoloha dia ny tenin'Andriamanitra zay velona sady maharitra hitantsika tany amin'ny 1:17 zany. Atsangana koa ianareo tahaka ny vato velona ho trano fanahy. Raha tadidinao rehefa avy ny teny Petera hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, dia ho Jesosy taminy hoe ianao ny Petera ary eo ambonin'ity vato lampy ity no ahoroko ny fiangonako. Jereo amin'ny filazantsara ny soratan'ny Matthieu 5:20. Vato riavana ny dikany hoe Petera, Petros. Ary Jesosy Tompo taminy raha ny marina hoe ho vato kely ianao, vato kilonjo, kanefa eo orenany ity Kristy io zany no ahoroko ny fiangonako. Jesosy Tompo riavana ny vato fanorenana. Jesosy Tompo ny vato fiorenana. Ary fantatsika fa azahoan'ny Petera satria hoy izy hoe ka dia atsangana koa ianareo tahaka ny vato velona ho trano fanahy. Tahaka ny mahisa ny vato kely an'ny Petera riavana, ny mahisa ny vato dia vato kely atsangana ho trano fanahy. Atao amin'ny tranon'Andriamanitra isika rehefa teraka indray ka lasa zanak'Andriamanitra. Raha mijery ny epistily isika dia hita fa mampiasa io fanoharana amin'ny trano io koa Paoly. Zao ny lazainy azy. Koa dia tsy mba vahiny sy mpivahiny tsony ianareo tompotany, poray fanjakana amin'ny olona masina sady ankohonan'Andriamanitra. Natsangana teo ambonin'ny fanorenan'ny apôstôly sy ny mpaminany ary Kristy Jesosy izory indrindra. Ao aminy io rafetany rafitra rehetra mitombo tsara ho tempolo masina ao amin'ny tompo, ary ao aminy no miaraka ahorina koa nenan'Andriamanitra amin'ny fanahy. Hitantsika izany tenin'ny Paoly zany riavana ho an'ny mpinotany Efesosy. Efesianina 2:2 ka hatramin'ny 2. Rehefa manorina tempoly Andriamanitra amin'izao fotoana izao dia tempoly velona, voavonjy izay manantona azy toy ny mpanota, mianjera eo aminy ary mitady famindrapo eo aminy. Ataony ho isan'ilay tempoly velona izay ahoriny eo amin'ilay vato fiorenana sika dia Jesosy Kristy zany. Ho fisoronana ho zizo masina hanatitra fanatitra amin'ny lalan'i Jesosy Kristy amin'ny tapany 2. Sara iafa riavana zay asio antipistily ty amintsika koa zany dia ny fisoronana masina. Vato velona avokoa ny mpino rehetra, fisorona avokoa ny tena marina ny mpino rehetra. Fisoronana masina sika riavana ary fanjakam-pisorona sy ny Petera azy ao ariana kely ao amin'ny mahampisorona atsika dia mila panahy sitrak'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy sika
fa anaty mpanahy lehibe ry havana ny fiderana an'Andriamanitra, fa anaty mpanahy lehibe ry havana ny vola zay ataonao fanatitra ho an'ny tompo. Tsy fantatra ieveran'ny olona fa tsy mety ho zavatra ara-panahy ny vola, miakina ny fomba ampiasaina ny vola io ry havana, ary afaka manolotra ny tenanao an'Andriamanitra koa ianao, sorona ara-panahy fa jereo nke amin'ny andininy faheniny, jereo fa tenina laina avy amin'ny Isaia toko fa 8 andininy fahenina amby folo io, de izao ny lazainy Jehova Tompo, indro izao no efa nametraka vato, dia vato voazaha toetra, vato tsara zay fehizoro voaorina, ho fanorainana mafy, ka tsy mba ho taitra izay mino. Manambara ny Kristy rava ataon'ny soratra masina mazava tsara zany, ary jereo amin'ny andininy 7, koa ny fahatsarana dia ho anareo zay mino. Ho anao zay mino, dia misy ny fahatsarana. Everiko fa mahalina ny fampiasan'ny Simona Petera, izay mpanjono, mafy sy matanjaka, ilay teny hoe fahatsarana. Teny fampiasan'ny vehivavy ry havana no iverantsika azy io matetika. Mampiasa io teny io Petera isaky ny miresaka any Kristy, na ny rany, na ny zavatra hafa momba azy. Eo am'izay tsy meny kosa ny vato, izay ny lavo ny mpanao trano, no hoe izy. Jereo amin'ny andininy 9 fa anisan'ny lalatsoratra masina manan-danja be io. Tsara mampatsiaro anao fa tenina laina avy ao amin'ny Salamo 8:20. Andininy 2:20 izy io. Misy lovatsofina iray izay mitondra antsika ry havana miverina any amin'ny fotoana ny fanorenana ny tempolin'ny Solomona atao Jerosalema, izay voalaza ao amin'ny Mpanjaka 1 toko 4:7 mikasika ny fanorenana n'ilay tempoly. Zao lay teny: ary tamin'ny nanaovana ny trano dia vato voapaika trany amin'ny fiadiam-bato no nanaovana azy, ka dia tsy nisy feon'ny tantanana na fandraka na vifiasana reta ao an-trano tamin'ny nanaovana azy. Efa voambolitra araky ny habeny ilaina azy tany amin'ny fiadiam-bato reo vato reo, ary rehefa tonga tao amin'ny toeram-panorenana izy reo, dia tsy nisy feona tanana tsony ry havana na feona marito tsony azy reo, napetraka tamin'ny toerany fotsiny izy reo sisa. Ary lalova tsofina de hoe nisy vato vaventy be sy tsara tare zay ono tonga avy any amin'ny fiadiam-bato ilay tetikasa, kanefa tsy nisy toerana nety nametrahana azy, koa dia nafindra n'ireo mpanao trano tamin'ny toerana iray ilay izy. Nanakandalana nefa n'ilay vato ka farany dia natosika izy amin'ny avoana n'ilay tendrombohitra mba hampisy lalana ho an'ireo vato hafa, ary dia navelany tany no ny farany rehefa nipetraka tamin'ny toerany vato rehetra. De nandefa teny fiadiam-bato izy ireo hoe ampiakaro ilay vato fehizoro, efa vita ny fanorenana rehetra akoatra ny an'ny vato fehizoro. Ary ny avy any amin'ny tamin'ny voalohany dia efa nalefana tany aminareo ilay vato fehizoro, ary dia tadidin'izy ireo lay izy, ilay vato natositosika avy ety zany ozy izy, koa dia tsy maintsy nampiakarina ilay ary dia tsy maintsy napakatra ilay vato izy ireo, ary nipetraka tsara teo ambonin'ilay toerana nametrahana azy ilay izy. Raha marina zany lovatsofiny zany havana dia manazava ny andininy zay eto ny loantsika. Zoro ilay vato izay ny lavo ny mpanao trano, ary mazava ho azy fa hanehoana Jesosy Kristy havana io vato io, ilay ny lavo ny olona. Ary efa tonga teto amin'izao tontolo izao izy, ary zao mifanontania mbola ho nisan'izany kio ianao. Narahanao teo ny fandaharana amin'ny lalan'ny baiboly, niarahanao amin'ny fiangonana Centre du Nazarien izay iarahan'ny miasa amin'ny radio vaovao masoa. Raha manana fakataham-bavaka manokana ianao na manana fitsoana vavolombelona vokatry ny fiainonao an'izao tenin'Andriamanitra izao, na manana fantaina manokana koa izay manitikitika anao, dia afaka mifandray aminay ianao amin'reto laharana telefônina manaraka reto: 032 07 923 03, ny 033 32 447 26, ary ny 034 03 584 80, na maroratra aminay koa amin'ny mailaka centre du nazarien @gmail.com, na amin'ny adresy Anjanahary 2N 163 Antananarivo
raika ambizato dia mbola manantena niaraka aminao zay amin'ny manaraka ary manonona trany a ny fahasoavana sy ny fitahin'ny tompo a ho anao. Zay nareo teo sakafo panaha. Androany niarahana tamin'ny mpitandrina Ravelo Manantsoa Richard.